fotoana ny tantara eto amin'ny RDA. Atolotry ny malaimisaraka groupe-anareo zao ary ny fizarana farosady farany amin'ilay tantara mitondra ny lohateny hoe PEJY fa 7/100. Tantara nosoratan'ny Lota Rafalimanana. Novelomin'ny Jiry, Iary, Saloy, niaraka tamin'ny Tovo ary Enasoa. Nandray fiosinana totosa, Tovo Andriambololona. Studio ny Brod. Tsy maintsy mifindra monina ato amin'ity hotely ity izany riry mafonja mandrapaha. Misy mifofony aiko ka tsy maintsy miaro tena. Somary manakaiky ny fonenan'ny sedera ity hotely ity nefa na izany aza azoko antoka fa tsisy manam-pony fitoerako ato izany. Oay, misy olona izany fa ndraso ho jerevana vetivety hoe à grignoter. Je suis carrément en hypoglycémie. Monsieur. Ay, misaotra re. Lozava tena dingy tao amin'ny akeo tokoa reto dossier reto. So aza fa mba nahavatrana anaty trazy taty amiko le mpiambinako. Oay, ary na koa reto taratasy miaraka amin'ireto. Draso hoe ay, mety taratasy zareo ao amin'ny réception ngamba reto fa tafaraka tsy nata amin'ny dossier akoko. Lisitran'ireo olona nandalo tato amin'ity hotely ity nandritra nyity herinandro ity ngamba reto raha ny fijeriko azy. Lao averina any amin'ny tompony reto sao dia mba ilainy zareo ka. Oay, nefa ndraso kely hoe. Oay, fa tsy anaran'ny sedera ve ty hitako ty? Ie, tena anara mihitsy fa tsy diso a. 20 décembre 20h10. Tamin'io fotoana io zany sedera ny tonga tato araka ny voasoratra ato anatin'ity lisitra ity. Zany hoe tamin'le alina nahafatesany lanjange zany izy natory tato raha zany. Mazava. Voapirovo zao fa tena lainga sy aboby daholo ny namikisany sedera hatramin'izay. Miandry ny fanazavana avy aminao a. Oka nefa mba marina ihany no lazainao fa tsy te aheny lainga tsara lahatra tsony sofiko a. Eny, fonako aminao tokoa aloha raha voaterina ndaika taminao satria haiko fa raha fantatra ao hatrany am-boalohany ny tena zavan'izy dia tsy maintsy nanome tsiny avy hatrany ianao. Raha ny tena marina tokoa mantsy dia izao tsy nakany ampiasana velively tamin'iny alina iny. Tsy niasa alina ihany koa. Zany mihitsy. Eno aloha ny fitantarako azy anao hoe avy niasa ohatry ny mahazatra lanja tamin'izay. Tsy haiko loatra izay nahazo azy fa Etsingerina raha-pejy tokoa ny fahadimy taona fanambadiantsika nefa mialohan'izany dia tsy mahatra ny eritreritra raha tsy voalazako any ao an'io alina ny marina. lanja tonga dia lazao fa aza mampitaitaina ka fa misy inona. Tao anatin'ny 5 taona izay no nahitako fa tia loatra ianao ry sedera. Eny Tsy mbola nisy fotoana tsy nahatsapako fa tena lehilahy mendrika tokoa ianao. rehefa tena nandeha nefa nyresakay dia niova ho famaliana ilay izy, ny famaly be izay ary tezitra loatra taminy ka naleoko niala tao an-trano sy nitady hotely natoriana.
niko tsy nilazaina taminao zany satria haiko fa tsy maintsy hevitra ianao hoe no ny amiko no nahatonga ny lanja hamony tena. Izany tokoa tezitra loatra taminy ianao tsy vitanao tsony ny fean'izany atezeranao izany ka vatranao hatramin'ny nandatsaka ny ainy mihitsy azy. Sanatria dia sanatria tsy marina izany ry mafonja. Tsy marina izany hozy izy ianao nefa raha araka ny information aty amiko dia ora roa ihany ny janonanao tany amin'ny hôtely nivoaka ianao tamin'ny 1:20 alina izany hoe ora ray tao alohan'ny nahafatesany lanja. Mazava be araka izany fa mbola nanesika loatra tao anatinao natezerana ka izany nanosika anao hiverina tany an-trano mba hanapitra ny ainy e. Tsia niverina tany an-trano tokoa noho ny fahatsapako fa efa nisolo fitoniana ilay afim-pahatezerana ny redareda tato anatiko. Ndrisa nefa fa na dia nandondom-baravarana sy ny antsoantso nandritra minitra maromaro aza dia tsy nivoan'ny lanja ny trano. Raha ny marina dia tara loatra ny fiverenako e satria efa tsy anisan'ny velona tsony lanja tamin'ny fotoana nahatongafako. Rehefa nijanona naharitra teo am-baravarana kanefa tsy nisy namoa dia nanapa-kevitra andeha hiverina any amin'ny hôtely. Tsy mino an'izany ahy e. Izany ny marina. Tsy mino an'izany aho satria raha araka ny fijoroana vavolombelona nataon'ireo mpiray vodi-rindrina taminareo dia tena fifamalinana hery vaika tokoa no nitranga teo aminao sy lanja. Talohan'ny elanao tao an-trano mantsy dia fa enao ve nasetera vehivavy tsy vanina maivan-doha tena tsy fanao ianao mifona ho aza mifona amin'inona saka manafiko tsy vanina raha ianao andeha kanefa mbola hiverina ary tsy hizaka anao ny fiverenako. Tadio tsara izay teniko izay lasa. dia ohatr'izany ny farateninao talohan'ny voahanao ny trano. Ora roa tao aorianan'izay ozytsika teo dia niverina tokoa ianao saingy ndrisy fa narefy loatra ilay raha vavy ka tsy nanana herinentina niatrika amin'ny fiverenanao. Ianao no namono any lanja ary izao dia rahonanao koa mba hanatsahatra ny fikarohana ny tena zava-nisy. Vitanao hatramin'ny nanafika tany an-tranoko mihitsy mba hakana-keriny an'ilay diary satria fantatrao tsara fa ao anatin'io diary io misy ny marina rehetra. Dia ahoana ozy izy? Niezaka nanao taridositra ny ianao lahy rehefa nanomboka tsy nanakavaly atsony e. Efa mahazava benga izany fa izy ihany no tsy vanina nahavita namono ambadiny. Ny mahagaga koa dia izy tsy nety nilaza tamiko izay antony fifamaliana izy mivady. Niezaka nanodinkodin-dresaka foana izy isaky ny manontany momba an'izany a. Ahoanao inona nefa izay antony mampifanditra azy tany e? Rehefa fantatrao hoe izy no namono ny raha vavinao sa toa tsy te hino an'izany ny saiko rondro. Ohatra misalasala be ihany hatramin'izao. Eny e, amin'ny tranga toa izao tokoa aloha tsy maintsy misy hatrany ny fifandro-finjavatra sy ny kisendrasendra any ka lasa sarotra ny mamantatra sy manavaka ny tena famarinana. Raha ny momba ny nafatesany tolopilavo Bruno vadiko indray aza moa efa roa volana izay ny lasa kanefa tsy mbola hita ihany izay mangirana. Ay tokoa moa fanampizinana tokoa moa izany nahafaty andratompoka lara tsy diso ahy e. Tena izay indrindra raha ny marina dia roa volana talohan'ny nahafatesany no efa nanana aretin'ny voa izy. Maty tampoka nefa izy ary rehefa natao ny fizahana dia fantatra fa nahatelina pozina mahery vaika rangaha dia izay no nitarika amin'ny fahafatesany. Izany ve? Ny polisy nge izay ahitana olona ao ampangaina ny tena lara-pahamiana aminy fa tsy ny fahafantarana ny tena marina e.
Izay no mahatonga andry zareo tsy afa-misaraka amin'ny fampiasa-kery mba hanirinanao anaiky na dia tsisy hidiranao akory aza le rara. Tsy mahagaga raha betsaka ny olona tsy manatsiny mizaka ny heliko ny hafa ny amponja. Oay, tapitra sahady ny ora fakandrivotra fa aleo ngamba mifaranana indray aloha ny resaka anio. Eny tokoa, eny ary. Zay fa mandra-peona re amin'ny manaraka indray re mafonja. Eny ary Madame Rondro mazotoa. Mazotoa koa ianao. Oay, Madame Rondro, Madame Rondro ah. Tena tsy nierika tsony izy nefa ny bokony aza mbola reto davelo eto ambony seza reto. Tsy olan'izany fa aleo aterina vetivety any aminy. Lazo kely hoe. Ohatray, mba tsy azo kokoa nge Madame Rondro izany laza fa tsy mahay teny allemand izy nefa reto bokony reto aza toa amin'ny teny allemand daholo. Eny mety kamiko ngamba izy ny andika an'le diarany lanja amin'ny teny malagasy dia naleo ny mandainga tamiko. Aleo ateriny reto dia andeha ho any amin'ny John hosavaiko koa ny tranony androany. Dia efa mampitandrina ny lahy izay ry sedera. Tsy misy afa-tsy zasy ela rery mahafantatra amin'ny marina ka raha sanatry fantatry mafonja izany tsy ambaratelo izany dia mazava ho azy fa ela izany ny tantaran'izany taminy. Azafady aloha tsisy tapena ny lavava mihitsy eto fa miala tsiny. Hay, andramo ary. Andramo lazaina amin'ny mafonja ary marina raha te halala ny ditran'izany atao hoe John izany ela. Andramo le tia. Tsy laza ao mihitsy ny mba handrahoana anahy amin'izany le tsyrjona. Sady tsy maintsy ho fantatry mafonja koa nge izany na hoelana ho aingany. Le tia. Tsy te halala an'izany fa ny fantatro dia tsy ambaratelontsika sy ela izany resaka izany. Ka raha sanatry ka miparitaka izany dia efa hainy lany toyany. Fa tiako fantatra ela fa tiako mafonja. Na iza tsy ho avelako anakana na andrava mihitsy ny fiaranay. Azo olona tsara ve izany Miala tsiny aminao John fa tsy maintsy ataoko sava ao ny tranonao androany. Fantatro fa miditra risika be amin'izao saingy raha tsy izany koa tsy ho hita mihitsy ny marina. Afaka manao ampilaminana ny asako aho izao satria tsy ato an-trano ny John rehefa ora ohatr'izao. So ihany koa aloha fa tsy sarotra ny nanao dika mitovy tamin'ilay lakilehany. Ary aloha tonga dia tiako tapo eto anjoron-trano ity no hanombohana amin'ny fisavana. Toa tsy misy afa-tsy lamba maloto koa ato. Aleo hoe itsy vatan-geza be itsy indray no sokafana. Inona reto? Ohatran'ny lobaka sy palitao daholo ngamba izy izany Ary ratsy mba asiana maso izay ao ambanin'itsy kidoro itsy. Ary tsisy ninninina koa farafara. Aleo hoe jerena izay ao anatiny. Fatipatina kiraro efa tsisy ilana azy tsony koa no ato. Aleo averina amin'ny toerany ka. Nefa kaloha fa inona koa ty zavatra mifono sachet maintimainty. Ohatray le tia mafonja? Andriamanitro, John! Loza fa tena tratra marina. Fa ahoana izao? Fa inona ny ataonao ato? Inona? Tsy ninona? Tsy nanome alalana anao hisavan'ny tranoko mihitsy na dia mpifankatia azy tsika. Tsy hoe nge. Ary inona ny zavatra nasitrika ao any anatin'ny pôketranao iny? Ohaty iny? Mba ianao tsisy ninninina izany aty fa miala rangahy ianao andehanako Hoaiza. Aza mieritreritra no tafavoaka eo raha tsy mazava ty resaka ty Ohaty iny pôketra iny? Za tsy hamme fa ataovy izay ataonao.
dia mbola tsy menjera aminao sandriko dia omeo amoramora hoa iny zavatra nafenina iny. Ho fatika eto nge ianao dia efa mampitandrina anao zay. Fa mitsetsy ninona ny sofinao tsy naheno ny teniko teo e. Efa hoe tsy nanafina ninninina aho ah. Ary mikisafa tsisy andehanako. Tsisy mandeha ary eto ty raha ty poketra ty aza mafilo. Eto ty. Ay! Miala rianina fa marara ny tanako ah. Inona ny ty? Kay le ty maty ah. Tena taty marary ah mihitsy ny dakanika laniny ty. Mafonja. Mafonja wa. Verena. Aleo ranga enjehana va tsy makaiza iny ah. Wa izy io iny. Ty tena efa tafiditra any anatin'ny taxi iny kala. Tsy tratra tsony fa aleo ranga miverina mody ah. Inona koa ary zany. Tena saika loza koa reny ankeo reny ah. Variana loatra koa dia tsy henoko akory ny nahatongavany John. So ihany aloha fa tsy mbola fantany ny fipetrahako ato amin'ity hotely ity. Ary ndraso jerena amin'izay ilay zavatra mifono sase hitako tao ambany farafarany. Tia mihitsy ilay izy. Ary aleo ro vitina avy hatrany ity sase ity fa ela beranga zany ah. Zay. Oay, andrekakio, fa Jatan. Tena le diary ty. Tena le diarin'ny lanja mihitsy ty. John. Ka fa zao vao tena mazava amiko ny zavatra rehetra. Mazava. Oay, misy olona mandondony zany fa amin'ny firy moa zao? Amin'ny 9:00. Fa iza koa ary zany, ndraso hoe ho jerena vetivety. Manahoana tompoko? Oay, fa iza koa ty? Lehilahy manao kasikety maintimainty sady tena hoe masiny sisa ny takon'ilay kazipozy fotsifotsy anaovany. Ahoana ny ianao izay raha tsy mahadiso? Tsy miteny izy fa le ampoly lery amin'ny valindriana ihany no ataony tsara jery. Elektricien zany ianao. Fangamo misy zavatra tokony amboarina atao amin'ny efitra ato. Midira ary aloha ianao e. Vao tafiditra izy dia nidimy malaky ny varavarana. Fa inona moa zany tsy mety amin'ny jiro io? Ataoko fa mbola mirehatra sy mazava tsara io ah. Tsiko fotsiny izy sady esoriny moramora ilay kaziposy manarina ny tavany. Andre kakio fa John. Fa Oaizany tsy hitako nefa. Za mba ianarana anaovana fangala-peritra. Fa ahoana ny nafantaranao ny toerana misy ah? Ohatra mbola tsy heninao angamba le kozy nyenjana hoe tsy misy miafina zay tsy ho hita zany. Mandidy anao ah John na. Mba tsy tsofako an'ity siflet ity dia lasa ianao mivoaka. Ohatra ataovy izay ataonao fa tsisy mivoaka zany eo raha tsy mazava ny resaka rehetra. Resaka inona? Sa mbola tsy ampy anao ihany nanalanao ny endra vaviko? Tsy miraharaha zany rangaha fa fantatro dia mila miresakantsika androany ah. Tsy maintsy mifanarakantsika na tianao na halanao. Ary avetako aketo fa tsisy aninanao nge eto e. Avy wa. Oay le ty. Fa ino ty ataonao e? Avelao iny sifle iny. Ianao ve lasa daly e? Mafonja wa? Le ty. Aleo rangaha mivoaka malaky aloha fa tena tsy lasy ty ah. Mino kosa fa tsy ho fantatra ilay John nandozy intsony ny toerana misy aty ah. Tsy maintsy nitady hotely lavidavitra amin'ny villa mihitsy mba ho azo antoka kokoa ny fandriam-pahalemako. Ary aleo aloha antsona amin'izay kalaharo.
Allô? Iaro? Oui, efa hitako ihany ankila diary fa Rovindry no manam-potoana malalaka. Rapitso ariva? Eo amin'ny 120 page eo misy soratra fa ny page faraparany ihany no tena tiako hazavaindry. Soratandrana mazava tsara le izy ka mino fa tsy ho sarotra amindriny andika azy amin'ny teny malagasy. Zay? Eny ary? Ok. Somary ambonimbony ihany ny volan'ny takiany ary tanko nefa tsy mampaninona aranga izany satria fantatro fa tia diary tia ny fanalahidin'ny marina rehetra. Izany aloha eo ihany fa mbola manontany tena ihany aho hoe tena hijaonina tokoa vareny namono any lanjy. Raha ny zava-misy ny jerena aloha dia tsy salasalana akory fa eny avy hatrany ny valiny. Eny kanefa milohany andraisako fanapahan-kevitra dia mila fantatro mazava tsara ny antony. Ary ndraso tokoa hoe tsy misy fiovana ny ato amin'ny diary fa mbola ohatran'ny nahitako azy hatramin'izay ihany. Mbola milahatra tsara daholo mihitsy ny pejy rehetra ankoatran'le takelaka iray izay mirakitra ny 5 volana Novambra. Takelaka izay tsy mbola fantatra mazava hoe iza marina nandrovitra sy nanala an'le izy. Tsy lanja mihitsy kosa aloha e. Nefa tsy hijaonina koa. Fa mba inona loatra aza ny tsy ambaratelo voasoratra lanja tamin'io datiny 5 Novambra io e. 5 Novambra. Ndraso tokoa e. Raha tsy diso ny fitadidiako dia tamin'io andro io maty Bruno vady madamo Rondro. Dia maninona nefa? Inona moa ny idiran'izany amin'ity raharaha ity? Oay, Sedery tia miantso aty. Allô? Allô, Mafonja? Sedera ihany ity ry Mafonja. Fa misy inona? Rehefa tena nandinika ary Mafonja dia tsapako fa tsy misy antony tokony hanafenako aminao ny marina. Marina? Marina inona? Afaka mihaona vetsika aloha raha pitso e. Afaka ka. Raha pitso maraina amin'ny valo raha mety aminao. Mety tsara mihitsy. Aleo mihaona mihitsy dia amin'izay no ilazako anao izay tena marina rehetrarehetra fantatro e. Etsy amin'ny hotely finy fotoana. Zay fa raha pitso. Tsy azoko marina hono. Fa marina inona? Allô? Fa mbola aiza ianao izao? Za nge efa miandry anao ato amin'ny hotely ve izao e? Efa akaiky ka. Afaka fefakadiny eo angamba dia tonga any. Mandeha tongotra nga ianao izany? Ie. Mandeha anaika anary fa efa maika haeno an'izany zavatra holazainao izany ako. Ok ary. Oay le ty e. Fiara mirimorimo be. Maty ah! Tena hoe divin-janahary sisa tsy nahafaty an'ny Sedera tamin'iny loziny a. 2 kilometatra tsy nahatongavana tany amin'ilay hotely ny fanaovanay fotoana no nisy nininandona tamin'ny tomobila izy. Fodona mafy ny tratra no sisa ny dokotera. Na izany aza nefa dia isaorana an'Andriamanitra aloha fa tsy misy atahorana ny ainina dia mbola tsy mahatsiaro tena azy izy hatramin'izao e. Efa tapa-kevitra ny ilaza tamiko ny marina rehetra Sedera saingy ndrisy fa fantatry le tsy vanina izany ka
tsy maintsy nitady-hevitra mitehana ny sedera izy. Misy mifofo koa izany ny hainy sedera. Tafiditra anatin'ny faritra mena oatra koa izany izy nanomboka teo. John, dia tena ianao tokoa ve ny ao ambadika izao rehetra izao hoe? Asa, tsy haiko izay antony fa toa tsy mety mino an'izany mihitsy ny saiko a. Tsy mahavita an'izany John. Tsy mahavita an'izany iny olo tiako iny. Tsy mino an'izany a. Oay, miantso anahy iaro. Allô? Efa fantatry indry ve ny numéro an'ilay tomobila nandona azy? Ay kosa, mba alefaso message aty amiko ngeky azafady a. So ihany aloha fa misy anyaro mba manampinampy ahy amin'izao fahasahiranako izao e. Tena misotra azy a. Ay, izay fa tonga le SMS. Ndraso hoe. Andre Kiakio, io ve numéro an'ilay tomobila nandona ny sedera? 0245. Io ve? Andriamanitro, tena numéro an'ny tomobila ny John mihitsy io. Mafonja ho a, avy alao aloha mba hanazava. Manaiky aho hoe meloka tokoa kanefa miangavanao mba ahafona dia 2 minitra ihany aza mba ianona kely a. Tsy misy ilako an'izay fanazavana avy aminao tsony. Efa mazava izao. Mafonja. Diso mazava loatra indray aza. Hatramin'izay elo izay nanana toerana goavana loatra tato am-poko ny fifankatiavantsika. Any ka nanjary sarotra tamiko ny nanaiko fa tena tsy mifato-trofana tokoa ilay olona nirahako hatramin'izay. Tsisy an'izany ho a. Eny fanahy dia efa PDP aza ny pirofo nandalo teo ambany masoko. Fa alemena angamba izany. Ankehitriny kosa nefa efa mihoatra lavitra no izany marina fantatro ka nahatonga nanenina na dia nanonako ny anaranao fotsiny aza. Mafonja, noho ny fitiavako anao daholo ngenina tonga nananao andrendretra rehetra ireny. Tena be loatra ilay zavatra mifamaofao teo alohantsika nefa tsy nisy navelako hikitika amin'ny fiarahantsika ireny satria tiako loatra ngenao e. Fitiavana? Ie. Fitiavan-tena ny ianao raha ny tsy fankasitrahany lanja ny ivaditsika ny atony naminonao azy e. Fitiavan-tena koa raha ny fahalalany sedera marina ny fofonao ny ainy. Hitanao ty! Andriamanitro, atao iny ny antsiny, apetrao iny, ianao ve adala? Miala tsiny a John. Miala tsiny a. Aza manao an'izao Mafonja, mba eritrereto tsara ihany sao dia hanenina. Sanatria tsy olon-doza ohatra anao izao mihitsy ny ataoko ampanenina ahy e. Apetrao aty antsy ty fa ianao ve tsy azo tenenina mihitsy, apetrao ty. Amba efa aza tazominao ny tanako. Avy alao ty. Miala tafy fa tsy ilaiko mibedabeda eo ianao. Sa ty tavinao vonoina koa fa mbola tsy ampianao ny nanaovanao an'ny sedera sy lanja. Ary Mafonja, tsy avenako hamon'olona izany mihitsy ianao. Mbola tanora loatra ianao ka tsy ekeko raha noho ny amiko mihitsy ny anaovanao sorona no avinao izany. Tena sady zako nge mbola tsy teo fantara teo e. Ay ianao. Miala andehanako. Mafonja, fandeha ho aiza? Enolo aho a, Mafonja. Ahoana tsara hoe ry sedera? Fa tena marina tokoa ve izany zavatra nolasainao izany? Ianao ry Mafonja, izay ny marina saika ho lazaiko taminao. Efa niaraka nandritra ny fotoana ela lanja sy John. Tsy vita lanja tsony nefa nitazona ny zano tsy ambara telo ka haneriny
Tsotra tamiko marina rehetra izy. Atre, Eno fa ho tantaraiko anao ny resaka izay nampifamaly anay ny hariva taloha nahafatesana. tsingerina raha-pitso tokoa ny fady mitaona ny fanambadiantsika nefa mialohan'ny izany tsy mandry ny eritreritro raha tsy voalazako anao anio alina ny marina. Lanja famitsinina. Tonga tela zao fa aza mampitaitaina moa e. Tao anatin'izay dimy taona izay no nahitako fa tia loatra ianao ry Sedera. Ie. Tsy mbola nisy fotoana tsy natsapako fa tena lehilahy mendrika tokoa ianao. Tsy mbola nisy fotoana tsy natsapako fa hainao nitandro ny azy tokantranotsika Kanefa maninona? Manao izay mampatahotra anahy mihitsy ianao ry Lanja. Mifono aminao azy Sedera. Mianatra anao loatra. Tsy aza mifamendrehanao akory aho. Fantatro fa efa maloto tanteraka eo anatrehanao nefa mbola miandrandra sy manantena famelan-keloka ary famindrapo avy aminao. Mba marina raha misy azoko izay lazainao fa anana tanteraka. Sedera. Ahoana? Iza? John. Maninona John? Niaraka taminy aho. Maninona? Efa orotaona izao. Saingy efa nisaraka voaingan'izay tapabolana angamizay. Izay ny antony nampifamaly anay tamin'iny hariva iny ry Mafonja. Tohina loatra mivoaka ka naleoko ny ala tao an-trano satria tsy tia hanapatra ny alaheloko taminy aho. Sao vao mazava tanteraka amiko ny antony nandrarany lanja ny fanambadiana izy John. Tsy nampoziko. Tsy tiany John fantatra izany rehetra izany ka izay nahatonga azy nanao ny fomba rehetra mba hanakombonana ny vavako. Ary ndrisy fa dia vitany hatramin'ny fofony haiko. Tsy mampiro. Fantatro fa tsy misy fandraisany tamin'ny fahafatesany lanja izany kanefa tsy nampandry any eritreritro raha tsy voalazako anao ny marina. Lanja. Tsy mino akia. Tsy mino alanja. Raha ny fahalalako azy dia nanomboka nanenjika mafy azy ny eritreritry noho ny fitombon'ny fahatsapany fa tena nity azy tamin'ny fomba madio ahatra izay. Izay no antony fiovana be teo aminy tamin'ireny fotoana ireny. Nanenina loatra izy. Dia tena azonao antoka tokoa ve fa marina daholo izay zavatra nolazainy Sedera e? Mba tsy ninoatra anao koa za tany am-boalohany saingy nosy raha tany lanja tao anatin'ilay diarina izay nadikany arina nanam-pirofo fa tena niaraka tokoa izy John. Izany Ray volana talohany nahafatesany dia nanapa-kevitra lanja fa hamarana tanteraka amin'ny momba azy John satria tsapano nanomboka ny tambesatra tamin'ny lanja ny fahotana vitan'izay nafeny anay Sedera. Raha i John nandray raha vitsy tao aorianany sarahan'ny lanja taminy no nilazany tamiko fa vonona ny apakatra ho vady izy. Za nijamba hatramin'izay. Tsy tsikaritra akory fa nisy antony daholo na dia nifidy vy miperitra teny amin'ny ratsan-tanan'izy roa aza. Nisy dikany daholo ireny fa tsy nandeha ho azy. Dia izay izany nahatonga ny John nangalatra sy nanafina an'ilay diary Mazava ho azy satria fantany fa tsy maintsy ny raketiny lanja ao daholo izany rehetrarehetra izany.
tena lalina izany a, dia tena ijaona tokoa ve no nahavita namony ravavinao e? Efa mazava be izany e. Ny vonoa ny lanja satria fantany fa tsy maintsy hotsoro ny marina momba ny zareo na hoela na hoaingana. Oay, vetivety hoe misy misary vocal avy amin'iza koa ary ty. Ndraso hoe Jaona ihany tery mafonja. Fantatro fa efa nataonao tao anatin'ny disitra mainty ny laharako kanefa tsy mahasakana tsy fandray aminao izany e. Mafonja, tonga avy aty an-trano fa vonona ny laza aminao ny tantara rehetrarehetra. Tantara izay tsy nisy afa-tsy zasy lanja ihany no mahafantatra azy. Noho ny fitiavako anao dia ataoko izany na dia mety haningotra ny aiko azy. Aleoko mamono tena ary mafonja raha ianao no miretirety. Fa mbola inona ihany hono no tiany John nampitantaraina aminao e? Asa, avelao izany hoany fa ohatra mainga izany varinao izany e. Oay tokoa, marina izany. Andraso vetivety hoe Mikiropaka be izy marina. Aleo manaraka azy ihany sao dia mba misy tokony hanampiako azy any an-dakozia ihany ka. Oay marina, voadonako le dabapako dia ndraraka daholo ny zavatra tao anatiny. Lety e, aleo rofinainga ny reto fako reto sao dia iveriny eo ihany rondro. Oay, fa taratasy inona koa ty. Ao e, toa fanahinina ny dorana mihitsy ngamba izy izany nefa mbola misy ampahany kely tsy mahay a. Andre kankyo, fa tsy tia ve le mafonja. Andray, fa ino ty ataonao? taitra be a, tsy izany fa voadonako tampoka le dabapako dia nianjera. Ay ve, avelao eo fa za ihany nandroka azy rehefa aveo ka. Soa ihany no fa tsy hitandrondrona na nitrihako an'ity taratasy ity tato anaty poketrako e. Rehefa nataoko mantsy ny fampitahana dia tena tia tokoa ilay takelaka tokana ny rovitina avy tamin'ity diarin'ny lanjy ity a. Ny mahagaga dia hoe nahoana ny tao anatin'ny fitoeram-pako ny rondrony nahitako azy. Dia inona koa no antony nandorana azy? Na izany aza nefa dia mbola betsaka ny ampahany tsy may sady mbola azo vakiana tsara. Soa ihany. Pejy 700. Ny ato ambadika kosa tsisy ninona fa madio tanteraka. Aleo indray aloha hiantso any aro izaniko. Zay ka. Allo? Iaro? Misy taratasy tamin'ilay diaraka ity dia mba izay indrindra. Adika ao arak'izay fahazondry azy akia. Ndrasy fa alaiko sary dia ho alefako any amindry avy eo. Okey ary. Tena manomboka matahotra izany. Tena matahotra. Madamo Rondro. Tena manomboka tsy mahatoky azy tsony koa. Ary sao dia mba tokony antso antsoina ihany ary a. Ho lazaiko anao ny tantara rehetra ozy izy tamin'ilay message vocal. Andraso tokoa hoe. Misaona libra fotsiny fa tsisy mandray. Leo averina tsona. Tena tsisy mandray antso mihitsy e. Tsy mandray mihitsy John. Fa ahoana koa ary izany. Tena tsy fomba mihitsy izao a. Oay, misy SMS tonga ity. Ndraso hoe jerena. Fa mba numero an'iza koa ary ity izany. Ao e. Atsaharo. Andriamanitro, tia indray ilay afatra hafa.
tena tsy mahajanona raisegondry eto akory afa aleo mandeha ka sao dia zao ihany aho dia ala tato amin'ity hotely ity. Teny efa mivary sasany sahady ka izao mandehibe izany oro izany a ny orana koa tsy mety mitsahatra mihitsy dia maninona nefa ny fantatro dia mila miala lavitra n'ity hotely ity ary tsy maintsy mitady toerana sécurisé koko. Itsy ampita itsy misy taxi. Manahoana ramose? Mba hoenty kely any amin'ny villa nge zahaza fa dia ie saotra. Tsy nandeha lavitra akory dia efa nahita tomobilako. Ohatran'ny hoe efa natao hiandry ateto amin'ny parking mihitsy gambo ity taxi ity. Mahalalaka kosa aloha ny lalana amin'izao alina izao e. Mino aho fa tsy ho ela izay dia ho tonga. Tena aleo mailo tsara manomboka izao fa tsy te hahita ohatran'ilay indray alina intsony aho. Ohatra ary tona vilin'ilay taxi any amin'ity lalan-tany ity indray ny fiara. Tsy azoko. Fa nga moa izany mivoaka any amin'ny villa koa ity lalana ity. Fa tsy ilay arabe teo ihany ve ny tokony narahantsika? Tena tsy ninony akory aho marina. Toa vao maika nampakariny aza ny hafainganam-pandeha. Oranga tia. Tsy izao mihitsy angeny ny fanarahantsika teo e. Fa tediavinao entinay za. Ajanono ny fiara dia aleo aho hiala teto ka. Andriamanitro, inona no ataoko fa tena voafandrik'ilay sofera tsy vaniny tia. Marina mafy tsy izay aho vao tena mivady aty akodaoda aty. Izay kosa fanajanona ny any ny tomobilina ka nefa atao maizina sy mangina be ange ity toerana nitondrany aty. Vao malaky ity varavarana ity voako ka. Vao eo aty. Andrekako io. Avelao a. Kina. Saika maty isorana an'Andriamanitra fa nataony nandalo tamiko ity camion mpitatitra entana ity. Raha tsy izany angamba dia mety efa matin'ilay soferan-doza tsy vaniny aho ohatr'izay. Vao hita an'ilay matiny fipotran'ity tomobily ity avy eny amin'ny fiolanana dia nesoriny ohatran'ny tsy teo amin'ny tendako ny tanany nanan-kenda iny. Nanarara ohatran'ny antsy vonjy ary poto izay dia nanokafany varavarana. Tena saika maty aho. Saika maty. Miala tsiny aminao aho ozy izy fa iraka ihany nampanaovina. Dia iraka avy amin'iza nefa. Tsy maintsy makany amin'ny tsaonina raha pitsy maraina fa izay idonany ihany idonany e. Mety ho tratra quanty ve izao John sa tsy? Amin'ny 10 sasany maraina izao. Soa ihany fa efa eto ambaravarana. Ary ohatra mangingina be ange izy izany e. Ny varavarana nefa ity toa ohatran'ny mikatopotsiny. John no? Toa tsisy mamaly mihitsy. John! Ao ihany ve ianao e? Aleo rangahy tonga dia miditra. Andriamanitro! Fa
Iza koa io olona misarona lamba fotsy eo ambony fandriana io ve tsy faty? Sanatria ve ka tsy mba marina raha mahasama-natona an'io akory matahotra andeha handositra nefa aleo rangaha resehana ny tahotra fa isa no aninona eo andrasy fa esoriko moramora ty lamba fotsy manarina ny vatany ty. Adrekako John tena efa tsy mihaino intsony ty ndrasy hoe misy tavoahangy kely ty akaikiny ty fa tsy ohatrin'ny ty ihany ve ilay raha mpanafodina ampisotroana ny lanjy tena mitovy tanteraka fa mbola iza ihany koa ary izany ary ty miantso ty. Allo? Aty amin'ny John fa misy zavatra hafa be sy mampatahotra ki ato efa nafadika indri ho teny gasy ihany ve le izy? Fa be ahoana kia? Alefaso aty amiko mihitsy aloha ijerevako azy. Alefaso zao dia zao mihitsy. Ok. Fa inona koa ary ny tiany ho lasaina teo? Zavatra hafa be hono ny voasoratra tao amin'ilay pejy 700. Tsy azoko. Oay, zay fa nalefa niaro le izy. Ndraso amin'izay ary hoe io tokoa. Aleo vakiana malaky. Mangovitra be koa ny ratsan-tanako. 7 Novambra 2024. 18h45. Rondro namana akaiky tsy haiko loatra izay tena antony fa ahoana tsara hoe Rondro madame Rondro ve namono any tompoky labrino vadiny? Tsy mino an'izany zany hoe Rondro tokoa nge zany namono any lanjy tsy salasalana intsony izany. Novonoa lanja satria nahafantatra amin'ny marina rehetra izy. No izahany foanana koa ny fisian'ny pejy 700 ty satria taty ny raketany lanjany samy marina izany. Tsy mino ve ianao? Andriamanitro, madame Rondro. Rondro, dia vitanao ve? Tsy mampino iny na izaho koa aza angemba saika tsy nino ihany satria raha ny marina dia tsy sitrapoko velively namono azy fa tsy ny fetezan'ny fifangaroana sy ny fioaran'ny fatrany fanafodiny meko azy no nivadika ho pozina ka nitarika amin'ny fahafatesany. Tandrevaka tokoa ngam' izany kanefa na izany aza na tsy izany koa dia sarotra loatra amiko ny higadragadra foana noho ny zavatra tsy niniko akory ka naleko nitazona n'izany ho tsy ambaratelo kinanjo moa fantatry ka lalanja ihany ny marina ka tsy maintsy nandraisako fepetra ny raha vavinao. Tamin'ny fomba ahoana moa izany ny tokony nahalala ny lanjany izany raha tsy Zaho koa aza mba tankina fotsiny teo ampahafantarina fa efa fantany amin'ny Atsipri ny zavatra rehetra. Nisy fotoana Zaho kosa nefa mino hoe ngamba tsy dia ilaina loatra mieritreritra zavatra lavitra be satria mety olona akaiky azy ihany navanona ny loza. Olona faran'izay akaiky azy indrindra ohatra. Tsy tokony ho sarotra akory ny ahitana amin'ny marina raha tena manao ny asany ny mpanao fanadihadiana sa tsy izany? Nanomboka teo no ninoko fa tena nahafantajavatra kala. Tsy nanitsafidy fa tsy maintsy nidra tamin'ny famafana ny fisiny. Rondro, tena tsy napoziko. Raha ny mahakasika ny John indray ny mesagerie vocale nalefany taminao omaly no nahafantarako fa nahalala ny tsambarateloko ihany koa izy. Tsaroanao ve le teny lazainy hoe Mafonja, tonga avy aty an-trano fa vonina ilasa aminao tantara rehetra. Tantara izay tsy nisy afa-tsy zasa lanja ihany no mahafantatra azy.
noho ny fitiavako anao dia ataoko izany na dia mety haningotra ny haiko azy. Mahazava ho azy fa efa nitantarainy lanja taminy ny zavatra rehetra. Tena tsy vanina loatra ianao raha matoty a. Tsy vanina. Tsy matahotra n'Andriamanitra. Andriamanitra ô! Fa ho ataonao inona iny baratrano iny? Marenina! Sipatsalo kely loatra n'izao ka tsy vitan'ilay sofera vendrany iny. Tsy tonga dia namboarina tany fa iny fanampiny dia mandeha am-piadanana. Zay, torana sahady ity. Tony mahazatra dia aleo ampisotroana an'ity poziny ity kala fa amin'izay mba anapotika tanteraka ny tova ao anatiny ao. Zay, vita. Zao dia mba ohatrany hoe niara-namony tena tato izy roa. Na koa hoe tsy nahatata ny fahafatesany John ny kiala dia naleo ny nanaraka azy any mandrakizay. Mafonja! Ha? Sedera? Tena tara loatra ny fahatongavantsika riaro a. Tara loatra. Sedera? Fa inona ry kala-mpamosavy tsy vaniny ity a? Tsy vanina dia volita vatana. Ary zany tondro mandrivorivo fa tena vehivavy tsy vanina. Zay, ampy anao tsara zay. Iaro a, raha tsy mifinday dia mety ho polisy. Angakaingana ianao, mila entina any amin'ny hopitaly faran'izay aingana koa Mafonja dia mbola tsy miasa ao anatiny ilay pozina. Aingana ianao, ampy io batazo any anaty fiara aloha. So ihany ianao fa niantso ara-potoana fa ay tena marina tokoa ny ianao momba amin'ny Mafonja. Telo amby roapolo sy roa arivo alarobia 20 Desambra. Eto am-pamafana ny dinitry ny lasanay. Mafonja mamela lanja. Ho raisiko ny penina ry. Ho faranako amin'ny fehezanteny vitsiny diary. Lanja mamela andria. Mamela andri say sedera. Mamela ny John ihany koa izay satria samy manam-padisontsika. Mandria am-piadanana. Mafonja talata 2 Janoary 2024. Afaka mampandrisaina amin'izay ianao fa efa mizaka ny mendrika azy ny mpamon'olona. Marina izany ry sedera. Ity diara lanjy ity no nitondra antsika tamin'ny fahafantarana ny marina. Roa ny marina fantatsika avy aminy. Voalohany amin'izany ny zava-miafina teo amin'ny lanja sy John. Fa ny faharoa kosa dia ny zava-miafina pejy 700. Zava-miafina izay antony tondra ny lanja ho amin'ny fahafatesana. Nay mantsy mba samy mitsotra amin'ny marina fantany avy tsika. Natolotry ny Malaimisaraka groupe anareo teo ny fizarana farosady farany tamin'ilay tantara mitondra lohateny hoe PEJY 700. Tantara nosoratan'ny Lota Rafalimanana. Novelominy Tsiry, Iary, Saloy, niaraka tamin'ny Tovo ary Enasoa. Nandray fiosinana totosa, Tovo Andriambololona. Studio ny Brod.
fotoana ny tantara eto amin'ny RDA.